Atolotry ny Fréquence Plus sy ny ekipa ATV ho anao izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Indrasoa. Nosoratan'i. Sahatra Natao. Vola Laovin'i. Nay Arabi. Volana. Ny Antsa Randrianarivelo. Fanjaniaina Rakotonanahary. Ary i Fanta. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ireo teknika. Sarobidy Stella. Nahazo trosa. Sahatra Natao. Rindrasoa. Fa inona foana ary no jeren'itsy bandy itsy anah e? Jereo raha mipy mihitsy anie ity maso no mijery aty amiko e! Sa ve tsikariny ve za manara-maso anazy isan'andro ireny? Jereo fa miody miondrikondrika lery vao jereko. Bandy ohatran'izao mihitsy no mba nofinofisiko hiaraka amiko rahatrizay. Lava ranjanana, marandranitr'endrika, tsy dia fotsy nefa tsy dia mainty ihany koa e! Tsy dia mahia koa nefa tsy matavy. Ao tsara e! Sady raha izao fomba fikatany izao no jerena dia mino aho fa mpanana toa anay ihany izy. K'inona moa izany fa tafahoana ny tia sy ny manina e! Andraso hijery farany eo fa tonga dia hitsikiako. Hum! Iny tokoa ary nendry. Zay! Ary tonga dia nivalian'i Tsiky koa ny tsikiko a! Drekako! Tia nendry ry vetsy fa tamy manantona. Manahoana re? Manahoana? Izy moa ra tsy mahadiso? Ventso ny fiantso ahy e, ary nenao? Faly mahafantatra an'i Vetso aloha e! Ny andray Ritsa. Waouh! Tsara anarana be ianao izany a! Tonga dia mifanaraka amin'ny vatanao mihitsy ny anaranao. Aiza koa e! Nefa misaotra ihany aloha na izany na tsy izany e! Fa inona no antony andinihanao anah foana e? Fantatrao nga za? Ah ka, mba mahafinaritra fotsiny ny mijery an-dry. Tsy mety angaha? Sa efa tia tres borné? Aiza kosa e, aza mampime eo a! Tsy hoe tsy mety fa mba gaga fotsiny aho e! Efa ela ihany aho mantsy no nandinika anao fa toa za foana no jerijerenao isan'andro. Ka jery mifamaly ny antsika zany ko! Matoa ndry mahita mijery an-dry dia mba mijery ahy koa ndry izany? Sa tsy izany? Tsy aleo miombona dia mba akaiky tsara mifampijery e! Sa ahoana hozy ndry? Maninona moa? Sady izao koa tsy misy namana rahateo. Raiso ary ny tanako raha vonona hiombona amiko ndry e! Ao ary e! Ndreikako, tsy ahafotsiny mihitsy ny tanako sady safosafoina, midobodoboka be izany foko izany. Ary saika may izany lokan-dry izany Rindra an! Sa tsy izany? Eny tompoko, variana nanofa vary aho dia izay no saika namay azy tao. Hum! Tandremo izany an! Tonga dia alako amin'ny karaman-dry ny vidin'izay sakafo nodoran-dry fa mitandrema tsara. Azafady madama. Efa mampitandrina aho izay an! Eny tompoko, aleo fa hitandrina tsara aho. Ny ahy indray zavatra hafa mihitsy no resahako aminao ry Neny a! Tsy maninona ve? Alefaso hameno an-dry aho e! Misy namako izay hoa any e! Dia mba tiako entina aty amintsika izy. Namana vehivavy izany sa lehilahy? Lehilahy ka! Maninona raha tsorina fotsiny hoe olon-tiana dia vita ry Ventso a! Inona mampatahotra an-dry an'izany ka? Sa bandy tsy alehany ilay izy? Tsia an! Mbola ambony noho isika aza izy fa ok neny hitandrina, ho hitanareo ao ange e! Izany hoe raha vao mahantra izany dia tsy miresaka mihitsy amin'izy mianaka ireto an! Humm! Ny omby mahia tokoa ve moa lelafin'ny namany e? Za ko no adala. Samy bandy sy andry neny a! Mianatra izy tonga dia miaraka amin'ny décapotable. Ny bogosité an'izany moa dia tsy lazaina intsony e! Hum! Aza be resaka eo ndry e! Eto aty ho jerena sao lasa kivava ny toa arotabebaka eo fotsiny. Averiko ihany a! Fa raha vao bandy tsy alehany izany dia tsy ilaiko miditra amin'io lavatranoko io an! Efa azoko hatry ny ela re zany ry Neny ô! Voky aho fa handeha hamita ny ety modiko amin'izay aloha ka! Mazotoa nareo! Mandehana ary e! Aza dia miari-tory be loatra ianao sao harary eo an! Ahorony amin'izay ireto fitaovam-pihinanana ireto rindra fa voky koa aho. Andeha mba hitsotsotra amin'izay koa aho fa reraky ny asa ka. Eny tompoko, tafandry mandry madama. Misaotra retsy a. Ary mbola lavitra angaha misy anareo? Efa tsy lavitra intsony ka! Mandeha kely isika dia misy sampanan'izay eo aloha ao dia ao no mivily. Hay! Sûr ve nefa ndry fa tsy masiaka ny henonareo ao e? Ohatran'ny hoe matahotra be izany aho mantsy. Elah ko! Eo mahita azy e! Masiaka ve izy dia ho sahy hitondra an'lah aty aho e? Izay mihitsy ho'a. Ajanony kely hoe Rija! Fa misy inona? Izany fa misy olona fantatro eo aorianantsika io. Aiza? Jereo fa handalo eo izy izao. Ity vehivavy mivimbina arina ity ve e? Ie, mpiasanay io. Klaxoneo eo Rija. Ahoana e? Rindra a! E! Oay! Tena i Vetso miantso ahy fa andraso aho iny. Fa ahoana ny mandeha tongotra? Manahoana ramose e? Bonjour ndry. Tsy izany fa lany novidianana entana daholo ny vola taty amiko dia tsy ampy atao frais bis intsony ko. Miakaro ndry ao aoriana ao fa taraiky be ny sakafontsika. Ho bedin'i Neny aty indray izao ndry. Misaotra tompoko. Ndao amin'izay ry Rija. Eh! Fa manja kosa angaha ity sipa kely ity a! Vereziny lavitra mihitsy ve tsy raha endrika sy bika no jerena? K'aiza ny hatsarany e! Mandeha hanainga ndry vonjeo ny lakozia fa taraiky be ny sakafontsika e! Eny tompoko. Ary mba mahalala fomba kely kosa le mpanampinareo a! Izy aloha dia izay e! Fier mihitsy izay nahazo anazy. Ndao amin'izay handroso ry Rija, efa miandry ao izay Neny. Ohatry ny matahotra izany ry Vetso a! Fa sur anefa ndry fa tsy masiaka izy a! Andao hoa fa inona ary ity, tsy masiaka izany izy. Tena manana ny maha izy azy tokoa ity lehilahy nentin'i Vetso aty an-trano ity raha ny fijeriko azy an! Tsy hitan-dry zareo akory aho mijery azy eto am-baravarankely eto. Reny fa tamby. Andraso hiomana tsara fa handray vahiny manan-kaja. Tonga izay ry Neny a! Mandrosoa fa tsy mihidy io e! Manahoana tompoko ô? Manahoana ianao anaka? Mipetrapetraha e! Misaotra indrindra tompoko. Izy lesy ny reniko a! Madame Hasina no anarany. Hay! Faly mahafantatra anao tompoko. Dia izy kosa ry Neny ny Rija, ilay efa notantaraiko anao iny. Hay! Faly mahafantatra anao aho anaka. Tonga soa aty aminay e! Angaha tsy misy tantely hanosorana ny vahiny ry Ventso a? Aza dia misahirana tompoko. Any an'i Neny izany ry Rija. Izao no aty aminay e! Ratsy be e! Aiza kosa ry Ventso no dia hoe ratsy be a! Tena tsara be azako! Mahafinaritra! Mandehana re tsy mba angalao zavatra hohanina sy sotroina ny vahiny fa dia vokisan-dry resaka fotsiny eto. Hay, eny tokoa. Azafady Rija, lasa vetivety aloha za an! Hum, dia inona ny vaovao Rija? Aa, tsy dia misy hoe vaovao be inona ry Nenin'i Vetso fa izao tonga aty aminareo izao e! Izany? Fa nareo aloha aiza mipetraka e? Any Alasora any izay no mipetraka e! Dia inona no asan-dray aman-dreninao? Ny an'i Papa resaka fanondranana entana mankany ivelany any ny ataony, ary ny an'i Maman indray mpitsara ny asany. Izany an? Mety amiko tsara izany. Hay olona ambony be daholo ny ray aman-dreninao? Aiza ko! Ary mba ampifaninona aloha ianao sy ny zanako vavy tokana iny e! Izay sy vitsy ve? Eny ho'a! Aza matahotahotra fa za ange tsy haninona anao e! Mpinamana ihany izay ka! Azafady fa elaela kely aho. Ao ary samia maka ny azy e! Io ny mofomamy. Raiso ry Rija, aza mihafahafa. Ahoana ny fahitan'i Neny an'i Rija? Izy aloha an, zanak'olona ambony e! Ananany koa ny bika sy ny hatsarana, tonga amin'ilay fitenenana hoe sady tavy ny volony retsy a! Fa ny indro kely dia tia. Inona ary Neny? Ka tianareo mbola mpinamana fotsiny k'inona? Aza matahotra Neny fa mbola ho avy ny andro hifankatiavanay e! Amin'ny voalohany aloha tsy maintsy mba mody hoe mpinamana kosa fa aiza ve dia vao manomboka ry Neny dia hifankatia? Na zany aza e! Lehilahy toy ireny ange akia ka saro-tadiavina toy ny sinoa ngita volo e! Sao ilaozan'omby mihahaka eto ndry a! Ka inona ary ny ataoko Neny e? Izy aza mbola tsy nitory fitiavana tamiko. Torio andry kala a! Sao dia menamenatra izy hitory ny fitiavany an-dry ohatra ko! Tonga dia tairo any! Ahoana koa izany vehivavy mitory fitiavana amin'ny lehilahy izany ry Neny a! Tsy hafahafa be ve izany e! Dia koa ohatry ny zaza mitapy! Aza asiana sentiment izany hoa ny fiainana! Taloha koa nge izany no hafahafa e! Fa amin'izao an, efa lamaody indray izany atsy ho atsy. Ah! Dia raha tsy manao an'izany ve za zany ry Neny dia mety tsy ho ary izy? Ie! Mihanana eo fa eo ndry sy ny tranondry. Heverin-dry tsy efa ho firifiry izao ny tovovavy miady mafy ny haka azy iny ka! Miteny ihany aho fa sao hanenina eo retsy a! Avy dia latsaiko ange e! Efa miteny aho mantsy izao fa tsy rarahiana a! Ao fa hodinihana ny amin'izany ry Neny a! Mino aho izay fa mbola tsy matory k'ala Rindra. Aleo aloha hanontaniako indray izy ny amin'ny fahitany an'i Rija ka. Ny an'i Neny iny izay efa mazava tsara ny tiany hatongavana. Io tokoa eny fa mbola tsy maty ny jiro ao an'efitranony. Andraso hoe tsikilovin'ireto amin'ny fitaratra ny. Io tokoa eny kala fa mbola tsy matory. Ary manao inona ary izy izany? Inona koa iny tanany iny? Toa sary ary mitomany ange izy izany e! Fa maninona ary? Andraso tondonina amin'izay ka! Vetso! Ahoana, misy ilanao ahy angaha? Tsy misy ka, fa mba te hiresadresaka amin-dry fotsiny aho e! Hay, mandroso ary e! Tsy misy seza akia ato amiko fa eny amin'ny sisim-pandriana eny no mipetraka. Tsy maninona ka. Fa inona aloha no mampitomany an-dry ato e? Dia sarin'iza koa iny jeren-dry teo iny? Loza fa hahita ny vetso aho teo. Fa nahoana ndry no tsy miteny e? Teneniko amin'i neninay ndry a! Ok akia a! Ao fa asehoko an-dry ary e! Ity ilay izy teo. Ao e! Dry. Sarin'olon-droa teo am-pisoratam-panambadiana. Mitovy be amin'i Rindra ity vehivavy ity. Fa sarin'iza ireto ry Rindra? Dia inona no mampitomany an-dry amin'ireto sary ireto? Manome toky ahy ry ve aloha ndry fa tsy hitantara an'izao resaka izao any amin'i madama e! Dia avy eo tantaraiko an-dry ny momba an'io sary io. Eny ary e! Manome toky an-dry aho fa tsy hitantara an'izany amin'i Neny e! Ao fa hatsangako mihitsy ny tanako havanana e! Hay, misaotra ary e! Sarin'i dada sy neny akia ireo a! Zany a! Hitako anie no mitovy be amin-dry mihitsy ity vehivavy ity e! Hay mpianaka! Dia aiza ry zareo amin'izao? He! Efa ela izy mivady no nandao ny tany ry Vetso a! 9 taona angamba izay. Zany a! Fa inona akia no nahafaty azy? Mahamenatra akia a! Fa mahamenatra ahoana e? Ka pesta akia no nahafaty azy mivady a! Noho ny fahantrana niainanay dia naloto ny trano, ny sakafo tsy zarizary, nanjaka ny voalavo tao an-trano ary nifanaretsaka mihitsy aza. Hein! Makaloloy be ka! Hay ve ndry ity karazan'olona voan'ny peste e! Ok akia ry Vetso a! Tsy fidiny ho anay anie izany e! Raha henoneny aloha izany dia homoiomana fa anio anio ihany ndry dia voaroaka ato amin'ity trano ity. Iza no mahita sao mbola misy atodina pesta ao amin-dry ao dia hamindra aty aminay aty? Aiza kosa akia, misy an'izany ve aho tsy efa ho faty nandritra izay 9 taona nahafatesan'i dada sy neny izay? Iza no mahitako? Sh! Aleo koa any izany fa makalolo be ka! Ny anareo efa ozona mandra-pahafaty mihitsy raha izany ny fahantrana. Andray kosa akia! Aleo hoa izany ho any! Fa mba ahoana aloha ny fahitan-dry an'iny Rija fofombadiko iny e? Hay fofombadin-dry iny! Tena tsara ka! Mpifanentana tsara nareo roa. Samy zanaky ny mpanana. Sady tena tsara be le fiarahan'i Ramose Rija a! Ohatran'ilay tompony ihany an! Marina mihitsy izany lazain-dry izany. Andraso, ity ny volan-dry na ny amin'izay fotsiny aza e! Ity kia, raiso. Aa, iza izany koa ve kia dia hanomezana vola? Avelao amin'izao ka! Iny raiso fa inona ary ity e! Tsy ampahafiry ny volanay ange tony ry kala e! Sa tsy tia vola avy aty amiko mihitsy ndry io? Aiza aty ary e! Misaotra. Aa, zay va izay ihany ny alehako aty amin-dry aty ka! Andeha amin'izay aho fa tafandry mandry ndry. Dia zavatra tsy nisy dikany ohatran'iny tena alehan'i Vetso taty amiko e! Humm, sa ve amiko izany tsy misy dikany e? Amin'izay dia nomena 1000 ariary mihitsy aho vao nahafaly azy ny valin-teniko. Izany eo ihany fa ilay vava nilaza hoe ozona mandra-pahafaty ny fahantranay no tena nanindrona ny foko. Mampitehitrotra mafy nefa mba ho aiza moa e? Toy ny akoho kely latsaka an-kady ny tena ankehitriny. Nefa raha sanatria ka marina io voalazan'i Vitsy teo iny dia. Tsy mba hanambady aho fa aleo hofaranako sy entiko any am-pasana izany hosim-pahantrana izany. Andao tonga dia ho any amin'ny efitranoko aloha haka haka aina kely isika ry Rijaka a! Ny sakafo rahateo koa ity mbola tsy vonona. Andao ary ko! Sady mila mitsotsotra kely mihitsy aho izany. Mandrosoa ary e! Izao no ato amiko. Adinoko fa tokony efa tamin'ilay lahy taty voalohany iny anie dia efa nentiko tato e! Mahafinaritra kosa ko! Hita mihitsy hoe efitranom-behivavy. Izany ve? Andraso handefa hirahira kely aho fa mangina be ka! Tsy milay ve izany hira izany? Izany ary no tena tiako a! Ao amin'izay ialahy raha hitsotsotra kely ary e! Sa ataoko massage e? Ary mazoto ndry tsy maninona e! Mazoto aho ka! Ao ary e! Rehefa tsy sahy hitory fitiavana amiko ianao ry Rija dia eto no anaporofoko ny fitiavako anao. Tsapako ohatry ny hafahafa izany. Misy zavatra tsapako manentanentana ny foko izany. Hiveso. Anaty efitrano toy ny paradisa rotsirotsy ny hiramira fitiavana. Tena ohatran'ny tsy tanako izany tenako izany. Rija a! Ahoana akia? Oroy a! Tena, tena tsy tanako intsony ka. Ao ary e! Vetso? Ahoana akia? Tsy mampaninona an-dry ve ny zava-bitantsika teo? Tsy maninona ka! Tsy mampaninona ahy mihitsy izany satria tiako anie ianao e! Misaotra ary e! Za koa tia anao. Humm. Vetso a! Dry! Fa ahoana izao? Ah, tena tratra ilay ity e! Jereo ity fijerin'i Neny Vetso a! Vetso ity tsy mahateny fa mihanahana fotsiny. Ahoana hoa izao ataonareo izao no toa tsy mamaly nareo fa samy mihanahana fotsiny eo? Angaha moa nareo ireto mpifankatia indray no miara matory eo? Tena tsy maintsy mijoro elah Rarija a! Tena tsy misy ialana intsony ity. Efa mpifankatia re zay ry Neny Vetso a! Tiako izy ary vonona aho hampiakatra azy ho tokantranoko. Hay ve e! Tsara rehefa vonona ianao ka! Fa raha sanatria ka hanimba ny zanako fotsiny dia miala tsiny aho fa tsy maintsy andraisako fepetra a! Mbola tsy ampy taona mantsy ny ahy io e! Eny re tompoko, aza matahotra ianao fa tsy hanadala azy fotsiny aho e! Hay! Mihoara any an'efitra ara dia any isika miresaka tsara e! Zay fa lasa a! Ritsa a, toa misento be elah. Mahatsiaro tena ho voatery angaha elah miaraka amiko? Aa, tsy izany mihitsy ka. Tsy nampoiziko hoe hanatsotsotra zavatra ohatr'ireny neninareo raha iny fijeriny ahy tamin'ny voalohany iny. Za tena efa natahotra mafy mihitsiny. Hay ve! Neny ange hoa tsotra ry Rija e! Fantany hoe tiako elah dia tsy sarotiny izy. Ary andao any aminy any amin'izay ka, sao miandry fotsiny ao izy. Any koa dia misakafo fa efa vonona izay ny sakafontsika. Humm ndao ary e! Nety tsara iny zavatra nataon-dry aninkeo iny ry Vetso a! Afaka matoky amin'izay ndry a, fa ndry tanteraka ry Rija izao. Mba tsy nahapoiziko koa iny fahatongavan'i Neny tampoka iny a! Ie, Ka hitako ange ny nidiranareo roa tao an'efitrano ndry e, dia notratrariko mihitsy. Izao izy tsy afaka mikofoka intsony ko, am-pelatanako ny momba azy! Sady tsy vitan'ny resaka honohono a, fa tratra ambodiomby mihitsy. Henjana aloha nareo e! Misaotra ihany na izany na tsy izany aza e! Aa, tsy misy tokony hisaoran-dry re tsy izany a! Izy nge ry neny ka toa tsy sahy mamboraka fitiavana tamiko mihitsy fa izao no nanao ny premier pas e! Kanjo nanaiky sy mibaradaka ihany ny farany. Nety mihitsy ny plan-dry ka! Reny no fanaovana azy. Inona ary re izany zavatra henoko izany e? Tena tafajapaka le Rija. Hum! Ny vehivavy foana! Izay no maha taranaka Eva azoko. Tsy maintsy ao foana le toetra ratsy. Ary aleo handodona amin'izay fa ohatran'ny tsy mahalala fomba koa ny henoko resak'olona eto am-baravarana eto. Ovay amin'izay ny resaka fa zay kala rindra. Mandrosoa akia a! Tsy maintsy hanambady amin'izay izany lah Rarija a! Tena tsy afa-miala intsony. Aleo rangahy revena manja any e! Vetso koa ange tsara ihany e! Sady mba mitovitovy fari-piainana aminay koa izy ka mino aho fa tsy ho sarotiny papa sy maman. Dry. Fa tsy ilay sipa kely mpanampin-dry zareo ve tsy tazako miandry bisika? Andraso tsoky fa lalako ihany iny. Sady efa avy niantsena izy izany fa toa efa feno zavatra ny harona. Ahoana koa ry tony adala itony? Tika aloha fa tamy. Manao ahoana ramose? Manao ahoana ndry? Andeha hody? Ie, miandry bisy mihitsy aho io. Miakara fa inona ary ity? Ohatra e! Tena bahanan'ity adala ity ny lalana. Hahahaha! Voromanga mifankatia ah! Sa vorondolo? Hahahaha! Tsy aleo tenisana aloha mitady harena eh! Tenisana ange izany teneniko izany eh! Mangina ry adala vendrana a! Mialà aty teo alohan'ny fiarako teo! Aleha manenjika alika any! Aoka kosa izy ramose a! Izy aza mba adalo! Mitadiava aloha harena e! Dia manambara trano, manambara omby, dia manambara kisoa, izay efa lasa, velomy tenisany! Eh, efa lasa izy fa miakara amin'izay akia! Taraiky aty ndry! Fa esorina lavidavitra ny trano aho a! Sao hanahirana raha ho hitan'i Veto sy ny mamany ato anaty fiaranao ato ako. Eny ndry a! Ze elandrintsy tsy maninona e. Toa mampalahelo ihany Rija amin'ny lafiny iray ka. Raha ny paoziny dia ohatry ny olona tsy mbola vonona ny hanambady izany saingy tratra ny veto sy madama tany ny marary azy dia tsy afa-mikofoka. Ary ity izy dia miresaka be amiko. Tsara tarehy hono ny ahy e, tsotra sy mahalala fomba hono e, sy ny sisa e. Nefa tsy fantany fa izy no tena tompon'ny hatsarana ange e. Na harena na bika na endrika dia samy ananany avokoa. Haa, tsy ampoiziko izy hitoka-toa ireny aho teo amin'ny fiainako ka. Sambasamba Zanahary hozy ilay hira izay. Fa raha reny ankeo reny kosa aloha no hita amin'ny vetso an! Dia asa fotsiny izay azo an! Ramose, fa. Inona ary ity taitaitra ity e? Mba te hanampy an-dry aty an-dakozia aty nge za e! Maninona? Tsia ka! Mandehana ianao mandehana sao ka hahita loza eto aho! Mandehana hoa! Tsy misy an'izany Rindra a! Rindra a! Tiako ianao. Vonona haka-vady anao aho. An! Manina tsara hoe? Za no ako. Tiako hoa ianao. Sady za vonona hampiadina anao. Aza mitapitapy eo ramose a! Na voaroaka ato mihitsy ve no tadiavinao sa ahoana e? Nahoana ratsiratsy saina ohatr'izany? Ka hanala anao amin'izao asa ratsinao izao aza ny tanjoko raha manaiky ny fitiavako ianao e! Olona tsara tarehy toa anao izao tsy tokony ho mpanampy an-trano mihitsy. Tsy misy asa ratsy izany fa ny sainareo mpanakarena no efa voa kely ramose a! Ary mandehana ianao mandehana ka! Efa manana vetso dia mba mahaiza mionona. Non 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 tsy hiala ato aho raha tsy manaiky hiaraka amiko ndry. Azafady e! Mety tsy ho vonjeo eo ange raha te ho voaroaka amin'ny asa e! Za tsy maintsy manala azy amin'ny mpiasa ato an-tranoko. Tadidio fa efa patron anao aho zao, ekeo izay zavatra lazaiko. Andriamanitro ô! Loza inona re ty e! Hanaparan'ity ny heriny eto aho marina. Ao akia. Raha hiantso vonjeo nefa dia ho voaroaka amin'ny asa, dia ho aiza indray? Rindra, tiako hoa ndry e, etsorohako. Shh, mba enao tany e! Inona ary ity e? Hitanao reto? Omeko an-dry daholo reto vola be reto fa ekeo ny fitiavako. Tsy mila an'izay volanao aho e! Ampirino any ambany tany. Nefa dia tsy maintsy ho tereko ianao rehefa tsy hanaiky tambatambazana. Tsy aleo raisinao ihany reto? Mahafaka anao amin'ny fahantrana mianjady anao ange reto e! Amin'izay tsy mpiasan'olona intsony. Ataovy izay ataonao e! Tsy mila anao aho a! Ary tsy mila an'izay volanao koa! Hum! Eh ve ianao tsy vanin-toetra toa izao e! Rariny raha nifandrian'olona tamin'ny kely foanako. Ela izany fa zao e! Tsy maintsy miaraka amiko ianao! Avia ity! Rindra ô! Zay ary ve tsy ny anao? Miafena a! Eh! Eh! Fa iza iny? Ndrekiako! Fa toa i Rija? Fa ahoana izao e? Ahoana izao ry Kala Rindra? Tsy, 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 tsy. Tsy, tsy, tsy inona? Dia vitan-dry ny manadala ny vadiko a! Ndry izay mpiasa ato an-tranoko, vehivavy tsy vanona, raran-dRamanitra velona sy maty ray aman-dreny, hay olona ratsy fanahy tsy mena mivadika. Andray kosa akia! Ka, ka tsy za ange no. Manginy ndry e! Ho hitan-dry tsara izany! Andao isika ry Rija andeha. Azom-panafody tamin'io mihitsy koa angamba ianao ity ka. Tsy haiko akia fa ohatry ny voan'ny fanainga lavitra mihitsy aho teo a! Sady nararaotiny be mihitsy aho teo. Inona tsara? Tsia. Andry ty lainganao. Tsy vanona ianao ramose a! Tsy vanona! Lasa aloha izay a! Dia efa miomàna tsara ndry fa dia tsy maintsy teneniko amin'i Neny izao. Rindra! Rindra! Tonga dia voay ry Neny a! Ao iny fa mody tsy mamaly. Rindra! Fa ahoana izany zavatra nataon-dry izany? Tsy nanao ininona aho madama. Ramose tonga tato amiko ary nanery ahy hiaraka aminy. Inona koa izany eo e? Mba mitombina ve izany zavatra lazain-dry izany? Olona ohatr'ireny ve no handeha hanery an-dry hitia azy? Sa sao dia mba mifanohitra amin'izany no izy? Matesa amin'ny hanina hohaniko aho tompoko raha laingako izany. Ary tian-dry hoe taranak'olona voa amin'ny pesta? Nahoana izany no nafen'dry tamiko? Ary ny tantarain'ikala vetsy tany izany no momba rehetra an! Tsy mahateny ndry a! Vehivavy ratsy karazana! Reto ny karaman-dry manontolo an! Dia miala ato ndry fa manala baraka! Andray! Aoka re madama! Dia ho aiza aho raha hiala ato aminareo? Mamono tena rehefa tsy misy aleha e! Sao koa hamindra amin'ny olona any ivelany any ny peste ndry? Izay mianakavy aza izao tsy maintsy handeha hanao test daholo, sao sanatria ka efa voa koa? Andray! Eny ary e! Mafy loatra izany teninareo izany fa aleo tokoa aho mandeha. Efa nampoiziko izao zavatra izao ary ireto efa voaroaka ireto ny entakeliko. Misaotra ny amin'ireto karamako ireto madama a! Veloma nareo. Lasalasa andry kala mantra velona ity a! Mitetiky ny ho kala be ambadiko ity nefa olona ohatr'izao. Trano pesta. Misaotra tompoko. Dia ho aiza aho izany? Za ve handeha hody any amin'ny tanindrazanay telo mianaka fahiny? Raha tsy efa nisy naka daholo izay ny taninay any. Andraso aloha hitaditady azy ety ihany sao mba mahita e! Tsy dia mety amiko intsony koa mantsy ny miverina any ambanivohitra any fa manjary miteraka fahatsiarovana an'i Dada sy Neny. Eh! Eh! Ity indray ilay adala vava. Fa angaha ry ty nahazo harena sahady nandeha hody ah? Harena daholo izany ireny entin'ity ireny? Manahoana aloha ianao e? Manahoana daholo izany ireny? Fa harena koa ve ry ty izany manao an'izany? Mba asio kely ry ty ty haroko ty ah! Tena ty hoa toa nahita sahady ko! Ndry, mampalahelo ahy koa ty ramatoa ty ka! Adala tanteraka. Misy tazoka ireny angamba no nahalaza adala azy matoa zany ary eny izany foana no hirahiraina isaka mihetsika eo. Ssss, variana eto amin'ity fotsiny aho fa nefa ity tsy hanome harena ho ahy akory. Maika be aho fa lasa aloha e! Velomy tena! Veloma! Lasa nirifatra nianavaratra any indray izy nefa avy any no nipoirany teo. Tsy fantany intsony angamba izay efa nalehany sy ny mbola tsy nalehany ka. Ary ity izaho mba ahoana? Aiza no hatory? Raha ho any amin'ny ville izao dia tsy maintsy hisy hilaza fa mpivaro-tena. Sady mety hisy hanararaotra ny koko. Aleo mivoaka ny ville ka. Any anaty dalàna matoa rehefa tena tsy mahita hatoriana ko. Mazoa toerana Rija a! Ie, ie misaotra. Fa ahoana ry Neny? Any tsy misy hoe inona loatra re e! Fa te hanaitra ny sainao fotsiny aho. Somary efa tsinjotsinjoko hafahafa manko ny toe-batan'i Venjo e! Ka te hilaza aminao aho hoe afangano ny raharahanareo sao hanala baraka eo an! Hay ve an! Tsy maninona ka! Aleo fa hiresaka amin'i Papa sy Maman harariva dia ho hitantsika eo e! Ka izay mihitsy hoa e! Ny fahavononanao no andrasana dia miroso amin'ny zavatra rehetra isika. Mbola averiko ihany hoe sao hanala baraka an! Tsy ho ela mantsy dia ho hita ny kibon'i Venjo iny. Eeh, eny re ry Neny a! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy vita io e! Ary tsy ho ela. an'Andriamanitra fa narenako tato ihany ny andro. Somary nangatsiaka ihany ny alina fa tsy dia nanina loatra ihany aloha e. Tsy maintsy mihafa izay ilay fiainana e. Araka ny efa voalazan'ny vitsy hoe voaozona hanitra mandrakizay aho. Miandry fahafatesana izany sisa no ataoko. Andraso aloha hihinana an'ireto mofo mafana novidiako teto ireto aho. Mihinana ihany aloha dia mbola misy hohanina ko. Harena avy any atsimo, harena avy any avaratra, harena avy any andrefana. Anà daholo izany fa tsy misy omeko ny tenisany e! Dry, fa tsy ilay adala vavy iny indray ve izany? Iny tokoa eny. Andraso atsoko dia omeko an'ireto mofo ireto izy. Ey! Ey! Hay kiala mpanakarena ity indray! Aiza daholo ilay harena ny tena e? Aiza, aiza? Ity aloha ny mofonao e! Ity, iny raiso. Oay e! Harena marina! Humm! Faly ery izy mihinana an'ilay mofo. Tsara! Andraso omeko azy daholo ireto e! Inona any daholo ireto? Mpanakarena mizara harena. Betsaka loatra angamba. Tsara be. Fa angaha ato ny tranon'ny mpanakarena? Soa fa adala ity fa raha hendry angamba dia hoy aho hoe aza maneso. Za ry ty ry mpanakarena manana trano a, fa tsy manana harena. Andao hankany amiko dia omeny ty harena ahy. Zany? Aleo ataoko ato anaty arina ato aloha ny harena sasany amin'ireto fa tsy laniko a! Dia tsy misaraka aminy mihitsy iny harona kely iny n'aiza n'aiza alehany. Efa tena maloto sy rovidrovitra nefa. Andeha ve tena e? Sa tsy omeny tena reny Ranety? Andeha ve hono aho? Manana trano hono izy. Mba tena marina ary ve izany sa resaka adala e? Izy nefa toa hentitra ery miteny azy. Nahoana moa raharahako izay alehany dia hitako eo na marina izany na diso e? Mety izay rangaha? Shh! Lasa aho rehefa tsy handeha tena e! Tena moa efa mpanakarena ko! Dia lasa nirifatra niatsinanana indray izy. Ndraso arahako haingana sao hidify any. Ritsa a, tsy andriko intsony akia le fotoana a! Zany ve? Efa iray volana ange sisa e! Sady tsika aza izao efa andeha haka ny akanjo any amin'ny mpanjaitra ko! Ka ohatran'ny mbola ela be zany ko ndry! Fa misy inona? Alefao moramora ange ny fiaran'lah dia jereo ry ampita ry e! Aiza izany? Le adala ve? Non, iny aoriana iny ka! Aiza? Andriakiaky Fa tsy kala rindra ve indry vetso? Izy indrindra iny, manaraka adala sisa no niafarany. Ein, misy rond point etsy aloha etsy fa aleo mody hivily eo tsika dia antsoina e. Haingana tokoa e lesy, klaxonneo e! E! Kala rindra! Iza koa izany miantso azy izany? Io koa fa nijanona ilay adala vavy. Rindra! Zao ve sisa no niafarany ry kala a! Loza fa kiala vetso sy le rija tsy vanona reto. Fa toa tsy miteny ô! Sa efa lasa adala koa? Mandiava anao ny mahazo ahy e! Lehilahy tsy vanona. Eh eh tsy vava e! Itsy aloha itsy izany ny akamandria a! Tapaka ny tsinaiko marina. Tena loza marina. Hahahaha! Tafahoana indray nga ny vorondolo mpifankatia? Harena hoa aloha tadiavina a! Sa efa nahita harena hoatra azy koa i kongona kely? Ary lasa ity mandeha any sao voatoraky ny tavoahangy eo a! Adala tsy mahay miaina. Dia tsy menatra akory ve ianao hitoraka an'io adala io e? Saro-piaro ny akama a! Mitovy kosa aloha nareo roa vavy e! Ny iray mivimbin'aro kely feno vorokotsay ary ny anankiray mibaby sakaosy feno vorodamba. Elah koa dia be filaza. Andao amin'izay fa za lany andro amin'ny olona adala eo e! Misy peste koa nge reo e! Hay tokoa moa! Andao handeha akia malala. Bye bye ny adala sy ny akama amin'ny peste e! Any indray re ry lanitra ô! Fa tena ahoana loatra e! Eh! Tsy nomeny harena angaha ty no mitomany? Ntsôô! Efa misy kosa ange iny amin'ny teny iny e! Fa toa mangingina be hoa ato aminareo e! Fa lasa aiza papa sy maman? Hay ve i maman vao lasa any Mahajanga tamin'ny maraina teo fa i papa no efa 2 andro izay no lasa any ivelany any amin'ny asany ka. Ohatran'ny hoe nanatitra sy nahaketana ny mpiara-miasa aminy any izy. Hay ve! Hitako ary ny tsy misy olona mihitsy ato. Ary ny mpanampinareo aiza? Angamba any an-dakozia any izy. Tsy zaran-dry aza ve tsy ato ry zareo dia mba afaka mifandamory tsara tsika sy ndry e! Marina akia izany an! Ndao any amin'ny efitranon'lah ary e! Dia avy eo tsika manao piscine. Eny akia ry mpanjaka vavin'ny foko a! Andao! Andraso vetivety aloha fa misy miantso an! Sady tena maman ity an! Oui maman! Misy vaovao o? Vaovao inona izany? An? Ahoana tsara hoe? Rija, fa misy inona hono? Dia ahoana izany maman? Zava-doza ange izany e! Dia heverina izany ianao io fa tsy nandeha nankany Mahajanga indray e? Hay! Eny ary e! Tandremo sao taitaitra any fa mitondra fiara ange ianao io e! Tonio tsara ny fo! Sao dia hitera-doza hafa any an-dalana any indray ianao. Courage foana anie malalako a! Bisous be ndry! Rija, fa ahoana? Tena loza ry Vetso a! Voasambotry ny polisy any Frantsa hono papa sy ireo mpiara-miasa aminy. Andriamanitra ô! Dia ahoana izany? Efa izany izy izany koa ahoana indray e! Ianao koa be fanontaniana mahasosotra. Rija, azafady ary e! Mahereza izany vadiko izany a! Vita maman ny mandamina an'izany fa aza kivy e! Andao aloha ndry aterina mody fa andeha hampilaza ny naman'i papa rehetra ka! Azafady akia a! Tsy maninona ka! Amin'ny 8 ora sy sasany alina izao, mbola tsy tonga foana neny. Dia inona re ny ataoko e? Sa andeha arahako any ary izy? Andraso aloha andrasana antsasak'adiny dia mandeha raha mbola tsy tonga ihany izy e! Ah! Injay kosa angamba fa niantso ka! Nefa toa tsy laharana ity e! Andraso hoe raisina! Allô? Salama tompoko! Izy io azafady? Aha! Hopitaly Maevatanàna? Fa misy inona tompoko? An? Ahoana tsara hoe tratran'ny lozam-pifamoivoizana ny reniko? Ah, tsia an! Ny, eny ary tompoko, zao dia izao ihany aho dia hanainga ho any e! Misaotra tompoko. Tena io ary ilay fanahiko. Enga anie mba tsy haninona izy. Ah, Neny ah! Ary aleo aloha miomana dia handeha hamonjy azy any. Re tia iza ihany koa ary izany miantso izany. Hay kala vetso. Ahoana e? Rija a! Hafahafa ange izany firesak'elah izany e! Ah, maika fa ahoana? Tapahako ity an! An ndray! Izao lesy a! Nanontany ihany iny hoe sao dia mba mety ihany hono raha aty amin'ny fiangonanay no atao ilay fanamasinana ny mariazintsika. Mbola tsy tara hono mantsy raha izao no ovaina. Tsy raharahako e! Sady tsy mahavita koa aho. Ny olana mianjady amiko ary aho tsy hitako izay hanaovana aziko. Ataovy rereo anie nareo fa za tsy mahavita e! Zay fa maika hamonjy ny reniko aho. Vetso a! Or Vetso a! Dry! Fa nankaiza teo koa ary kala ihany iny e? Andraso hijereko any efitranony ao aloha, sao mbola ao. Vetso a! Vetso! Atsy ihany ve ndry dia tsy mamaly intsony e? Fa ahoana e? Misy ilan'i Neny anà angaha e? Ndry! Ary toa bongo maso ange ndry izany e! Fa angaha nitomany irery tato? Tsy maninona re za ry Neny a! Vetso a! Aza nafenana anaka. Fa ahoana aloha ilay zavatra nanontanian-dry an-dry Jaly e? Loza anie ry Neny e! Fa misy inona? Ka tsy mahavita an'izany mariazy izany anie hono ry izy e! Ataovy re ireo hono nenareo e! An! Neny! Loza fatorana re ny reniko e! Neny a! Neny hoa! Neny a! Tena tsy mety mahatsiaro tena izy marina. Neny hoa! Mifohaza hoa Neny a! Hay ve ka toy izao ny tranon'ity adala ity aty e! Ndry, efa resy tory sahady izy ity. Reraka tamin'ny fandehandehanana eran'Antananarivo ngamba. Andraso andeha moramora ihany sao ho taitra eo io ka ho loza. Ato an tsy maintsy hatory fa tsy vitako intsony ilay any anaty dalina. Sady ny trano malalaka ihany na dia trano baoritra aza ko. Aleo apetrako ny entana dia mba hitsotsotra amin'izay koa ka. Torovana mafy aho izany. Eh! Dia miara-miaina amin'ny adala sisa izany ity ny hafarako. Eny e! Tsy maninona izany fa sedram-piainana daholo. Ary mba iza tokoa moa no tena anaran'io adala io e? Aiza no mety ahitako ny mombamomba azy ato? Ahoana tokoa moa raha izao izy matory tsara izao no anararaotana hamantarana an'izany? Andraso atomboka amin'ity alina ratsy vao ity mihitsy fa ity izao no eto akaikiko eto. Avy nahazoa le vanona betsaka ato dia tony koa misy boky efa simba sy maloto be. Ity izao vato monolithe sy vato haratra efa simba. Tena izay no betsaka ato. Toa indray potika mora. Voasary lo na koa hoditra akondro. Dai! Hatramin'ny couche misy maloto avy dia angonina ato. Dry. Ary misy paosy anatiny kely koa ity harona ity e! Sady mbola misy fermeture tsara izy izany. Andraso ovaina fa ohatran'ny misy zavatra ato. An! Eny ity zavatra mikorokorotana kely ity. Sao mba fanafody aza. Shh! Aleo jerena dia ho hita eo e! Tena tsara fatotra ery izy izany. Andrikako io toa vato. Ie, vato mangirangirana be. Humm, fa tsy tondro ve izany volamena izany e? Loza fa taitra izy. Tratra an'io. Tsy nahita harena ihany ry ty. Loza izany. Humm, reraka aho. Mbola tsy taitra kay fa manofy miteny fotsiny. Ary dia mbola harena foana ny vetivetesina hatrany anaty nofy aza. Nahoana moa raha tairiko izy dia asehoko azy ity zavatra ity e? Mety izay rangaha a! Ey! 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 An? Fa nga tena tonga aty? Misy harena angaha? Fantatrao ve ity zavatra ity? An? Harena? Andriamanitra ô! Tena sarotra izy marina! Andraso kosokosehana haingana aloha ka! Loza raha maty eo ity! Ingasoa. Nosoratan'i. Zahatra nasaina. Nolalaovin'i. Nay Arabi. Volana. Ny Antsa Randrianarisoa. Fanjaniaina Rakotonanahary. Ary i Fano. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Zahatra nasiana.